Dia faly miarahaba antsika manaraka an'ity pejy Grande Grande ity aho. Noho ny fangatahanareo dia hanao vidéo kely aho izany hanazava ny fomba fakana ny fichier eto amin'ity pejy ity. Ho raisintsika ohatra amin'izany ilay fichier Madagascar depuis 1972 ity. Dia rehefa jerentsika izy, ohatr'izao ny paoziny ao amin'ny pejy, dia misy an'ity lien ity na rohy ery ambany ery. Dia io izany copier-ntsika dia coller-na. Dia rehefa coller-ntsika eny ambony iny izy, dia solointsika ilay astérix, solointsika point. Dia rehefa voasolo point izy, dia manao entrée fotsiny tsika, dia miandry. Rehefa avy eo izany, normalement izany ilay izy tokony efa hoe mi-charge izany ny page rehefa avy nanao entrée tsika. Dia arakaraky ny vitesse de connexion moa izany no tena marina ny fandehan'ny fisokafan'ny pejy. Dia rehefa misokatra ny pejy, dia tonga eto amin'ity AdFly ity tsika. AdFly, AdFly izany resaka publicité moa izany io no tena marina e. Tsy maintsy nanao an'io tsika satria pejy izany gratuit. Bloquer-ntsika ity zavatra ity, dia azontsika fermer-na ity, dia misy hoe cliquer ici pour continuer. Dia cliquer-ntsika iny amin'ity izany mba hitohizan'ny zavatra ataontsika. Dia rehefa vita izay, dia misy hoe patienter 5 secondes. Indraindray tsy misy an'ilay teo aloha teo, tsisy an'ilay hoe cliquer pour continuer, fa avy dia ity 5 secondes ity, dia passer-ntsika fotsiny ny annonce. Raha ohatra izany ianao tsy nisy an'ilay teo aloha, ilay hoe cliquer pour continuer, fa tonga dia ity passer l'annonce ity, dia mety koa izay, tonga dia passer-na ny annonce, miandry 5 secondes tsika. Dia eto tsika asainy mi-clique an'ity bouton allow ty, allow ty, dia miandry an'izay bouton izay tsika. Ny zavatra miseho ety amin'ny sisiny ety dia azontsika fermer-na le publicité ity. Rehefa tonga le bouton allow, dia tsy bloc izany no atao fa allow, dia miandry an'iny allow iny tsika, allow, dia miandry kely tsika zany, dia misokatra amin'ny pejy manaraka. Dia rehefa misokatra ny pejy manaraka, dia misy hoe veuillez cocher la case captcha pour passer à la page de destination. Dia misy zavatra, raha vao misy pejy hafa misokatra ohatr'izao, dia azontsika fermer-na onglet zany no tiako tenenina. Raha vao misy onglet misokatra, dia azo fermer-na, fa tsika dia onglet anankiroa reto ihany no iasantsika eto. Dia miandry an'le case captcha tsika, dia hoe cocher-na iny, cocher-ntsika zany iny, cocher-ntsika zany le case captcha. Dia eto tsika asainy mitady hoe aiza ny bateau. Bateau zany ny jerentsika eto, ty misy bateau, ty misy bateau, ty misy bateau. Dia valider-ntsika izay zavatra izay, valider-ntsika iny, valider-na zany. Dia any ambany any misy hoe cliquer pour continuer, dia cliquer-ntsika iny pour continuer. Fermer-ntsika izay onglet misokatra ity zavatra ity, azontsika bloquer-na amin'izay zany izay misokatra eto. Dia misy 12 secondes io omeny antsika, miandry 12 secondes tsika. Dia tapitra le 12 secondes, dia misy zavatra mitranga aty ambany aty. Io efa tapitra zao ny 12 secondes, dia ato ambany ato misy hoe obtenir le lien, dia cliquer-ntsika le obtenir le lien any ambany zany, le obtenir le lien. Rehefa tapitra le 12 secondes, dia avy dia miseho le lien antsika io, le izy io Zippyshare Madagascar io, Madagascar depuis 1972. Ito le fichier eto, PDF moa le izy, 7 méga mahery eo, 7,7. Tonga dia mi-démarre ho azy le, tonga dia misokatra ho azy le téléchargement, dia afaka manao démarrer tsika. Raha tsy misokatra le izy, dia cliquer ty download now eto ty, fa efa nisokatra moa, dia démarrer-ntsika ny téléchargement. Dia satria za efa manana ny fichier ty, efa manana an'le izy, dia annuler-ko zany ty téléchargement ty. Dia misaotra anareo nanaraka n'iny fanazavana iny. Ka ny zavatra rehetrarehetra zany zay ataontsika eto amin'ny pejy, dia soloina foana ty ohatran'ny astérix kely eto ty, ty zany soloina foana, soloina point, fa tsy avelan'ny Facebook tsinona i andefa lien .com eto amin'ity pejintsika ity. Dia misaotra betsaka anareo nanaraka hatramin'ny.